L'actu du jour. Mikasika ny tany io za io, hiresaka mikasika ny tany io. Partagenareo maximum mba ho maromaro olo manenty, de azavaiko tsara mikasika ny olo mibody ny tany io, milaza ho tompon'ny tany io. Fa lasa akany manko ny zareo takeo iny fa tsy hay hoe ombia koa retour-ndreo. Feoko aby farina aby. Ataovinareo partage maximum fa hanazava anazy zaho. Tena ialana tsiny fa za manana porofo maro be anatin'ny telefaoniko a, fa telefaoniko raiky ty foagna fa raiky telefaoniko raiky simba de voatery tsy maintsy rehefa ohatrany hoe misy olo maventy zany hitady an'le porofo de afaka omeko. Rehefa tonga 100 akeo nareo mijery de alefako le resaka. Tena sempotra aby zaho, tena marina. Ah, misy olo zalahy tena mahavita raha. Mba partagenareo maximum e. Tena manjeraka mihitsy. Vao maraina tegna efa meny zareo lagune vao maraina aketo. Ary zareo anie niditra forcé tan-tranonay tato fa navoakako e. Navoakako niboaka tanaty tranonay ny zavatra anaty tranonay akato mbola miparitaka efa hibatabata entina anay hono zareo. I lehilahy milaza io huissier Lova nefa tsy izany aby anarany, izy misandoka anaran'olona aby amin'io. Milaza huissier izy amin'io tenin-dratsy tsy tenin-dratsy. Sempotra mihitsy ny naiko. Bitsibitsy. Zao za mbola hiezaka amin'io. Merci Kia. Merci fa tena henjana anie izy ity. Mandritra firy taona anao a, ny hiafy a, manamboatra zavatra ohatran'izao de mahavita anao de efa kafihin'olona. Ty tany ty zahay nividy an'ity tany ty mbola horaka io takeo, mbola rano tsisy azo atao n'inon'inona. Olo efa mandeha 500 isa mipetraka aty amin'ny tanàna aty aty, taiza zany zareo? Zahay nanamboatra olona manamboatra trano tsy maintsy mahazo taratasy aminà fanjakana. Taiza zareo tamin'ny fotoanan'olona hanangana an'io trano ireo tsy misy mivoaka hoe ho tompony. Ary io tany io tsy to tsy zareo tompony, misy taratasy ara-dalàna io maha nan'olona anazy fa izy ndraiky tsy borne, aleo de tsoko tsy vita borne, tsisy titre, ary izy milaza ho tompony raha ty koa tsisy titre ho anazy nefany any amle taratasiny akany misy fa hoe efa borne ny tany tiky, borne zany nefa vao napetaka an'zareo tamin'ny dimanche. Ao hatramin'ny tokotanin'ny barikadimy angalarin'ny zareo misy angalaran'ny zareo, vao tamin'ny dimanche zareo nametraka i borne io tao. Azavaiko kely. Zaho Fa antegna koa ne tsy eriky antegna amin'ny raha ataonjareo io e, andeha hangalatsy rahan'olo fogna. Anao bodongery, ataoko bodongery koa feoko akany zay zalah. Tabataba io na za menatra. Fa zany hoe ah, tsy hita manko rô ataon-tegna e. Rehefa manao jilam-boto teny zareo de anaovan-tegna jilam-bavy koa. Ya, ohatran'izao izy e, mikasika i tany tiky, le tany aloha zany nividinay tamin'olo, le olona manana taratasy ara-dalàna, nandeha tamin'ny commune zahay, nandeha taiza, alohany izahay nahazo i tany tiky. De nanao trano, nangataka fazahoan-dalana nanamboarana trano, nahazo, olona marobe efa mandeha 500 isa mipetraka amin'ny tanàna aty. Tsy hiresaka loatra momba an'le taratasy zany zaho satria tsy de haiko fa le tompon'le tany nividiananay anazy mahay anazy fa nanay ty mbola joro lava mbô tsy nataonay borne ary i tany ty mbola tsisy borne, borne amin'ny taratasy i tany ty amin'zareo akany milaza tompony io, borne amin'ny taratasy fa tsisy borne mipetsaka, vao tamin'ny dimanche teo zareo a nametsaka borne amin'ny sisiny ariky akaikin'ny bibliothèque ariky à barika dimy amin'ny université ariky de efa ndian-draha manao an'izao tamin'ny 23 mars nanantso anahy i monsieur Tovo milaza ho tompon'ny tany tiky nisy nanome takany numéro-ko satria hoe za zany olo mpitaritariky grevy tamin'ny GNZ iny, za zany mahafantafantatra olona maventy de niteneniko taminazy za tsy mahafantatra olo maventy hoa za niteneniko taminazy fa niantso anazy zareo hiresaka tamin'ny anjara hotel takany za nantsoin'i monsieur Tovo io. De niresaka taminah izy, de niteny taminah izy: "Ah," ozy, "fa tany io nenah karan'zao karan'zao, anareo tokony hividy aminah ohatran'zao." De niteneniko: "Tsy possible aminah, monsieur, andeha hividy raha fa nenah andeha vidiko aminao zany." Tamy voalohany zareo nisikitra resaka taminah, ozy ny assistante ngambany iny: "Anao," ozy, "ny antsika hiresaka amin'olo maventy ndraiky," ozy, "ny anao ndraiky," ozy, "ny taraiky be," satria nomeny zareo fotoana za tamy 3 sasany, de tamy 5 za vao niafaka satria zany niasa. De ozy ny antsika fa hiresaka amin'olo maventy ndraiky, ozy, ny anao ndraiky, ozy, ny manao taraiky. De niteneniko zareo mankony zany eo a tsy niresaka aminareo sady tsy nangataka hiresaka aminareo, fa nareo a nanantso ana, de zany nandehanako taty. De rehefa tonga takany za, de niresaka taminay i monsieur Tovo io, de ah, oziny, "fa za tompony tany io." Marobe resaky, de nasiosony anaby taratasy reny borna amin'ny anarany raha io, de efa hitako a reny, oziko taminazy, nefa hitany ty mbola tsy misy borna aby. Tamy dimanche teo ndreo vao nanao anazy, de niteny taminazy mividianany tany ty aminay. De rehefa tena tsy nanaiky zany za, de oziny amizay: "Ah," oziny, "fa anao," oziny, "karaha heniko mikarakara ny taratasy io, blablabla, fa anao," oziny, "ameko vola tranonao manko," oziny, "tena trano farany maventy amy tanàna io akao," oziny, "satria tranonay ty deux étages, 23, 22 chambre, tranonao," ozy, "tena farany maventy aketo, fa," oziny, "tsy ravatsika tranonao io," oziny e, "de ajanono," oziny, "fikarakaranao ny taratasy momba ny raha io, fa andao anao miaraka aminay, de amenay vola, de ialao vahoaka reo." Tsy possible aminah mankony e, matoa anao saky andeha hanipaky vahoaka zany izy, dikany sakiny koa hangalaky anakay teto amin'ny un jour tsy ampoiziko akany, impossible aminah zany raha io, fa misy preuve zany aminakaka ao. De rika e, fantako fa mijery anah anao amizao, fantako loatra, hitako anao en ligne mijery anao, nanome numéro-ko tamy monsieur Tovo, anao niantsony monsieur Tovo anakay takany, ary anao niteny taminazy fa tranoko farany maventy aketo. Anao nilaza taminazy fa mandroso za mbo manao en direct vetivety. Anao nilaza anao nanome numéro tam numéro-ko tamy monsieur Tovo, niantsony monsieur Tovo eo anakay io, satria izy tena niteny taminakay rehefa niandro takany hoe tranonareo, ozy, ny fara maventy akao a, de nareo ohatran'izao ohatran'izao, de anao ny malala olona zany. Ny zeste mihitsy monsieur Tovo rehefa taminah teo, za tena niteny taminazy za tsy malala olona wa, fa ny zeste izy taminah teo a, message ny zareo sy ministre Fanirisoa natorony tamina za, ozy, mahafantatra ministre Fanirisoa Herinaivo, oziny io, ozy, message ny amin'ny WhatsApp niteny taminazy ony Fanirisoa hoe torio akany olona reo, karan'zao natorony anakay teo message. Tsy haiko na tena Fanirisoa Herinaivo, azafady raha ohatra hoe miteniteny fatany zao, fa zay le natorony tamiko, ary aminakay akao aby vocal jiaby tam'izany iresaka tamy monsieur Tovo. Avy eo amizay izy niteny taminakay président Mikael ane, ozy, nanafatra anahy Madagasikara ty, fa za, ozy, mipetraka andafy akany, ozy, ny aminahy ao vocalan'izany, fa tsy miteniteny fatany za, na mbola ho samboriny zareo za tsy raharako nakao aby preuve zany. Teny taminahy izy président Mikael ony a nanafatra anazy avy any andafy akany fa hitantana norinasany Ravatomanga aketo izy, manambitamby anahy io a, izy manambitamby anahy hiala vahoaka zany a izy, ozy, nanafatra anahy fa za, ozy, no hitantana ny orinasany izy aty teo, orinasany Ravatomanga, ozy, ny za daholo hitantana anazy zany, ozy, efa avy tao présidentiel tao, patati patata. Aminaka daholo vocalan'izany, misy marobe sady lava zany resaka taminazy tany, ka nanakay zany angatako aketo e, ataovinareo partage videoko ty e, ho hitan'izay tompona andraikitra amy fanandrify ny raha iaby aby teneniko zany, ko preuve zany dadiavin'zareo, misy preuve marobe aminakato amin'ny resaky ny monsieur Tovo, misy preuve marobe aminakato. Hitany ty tsy hitany, misy tompony hitany tiky, fa tsy izy efa tia fara tiky vao milaza anazy fa ho tompony. Firy olona mipetraka amy tanàna ty atiky? Tamy fotoana nananganan'olona trano reo, taiza zareo? Tambitambaziny zahay reo olona reo hoe vidinareo aminay 750 000 par mètre carré tany aty amin'oraka teny, de vidin'olona 750 000 par mètre carré, sady olona tsy andeha hividy tanin'olona aminao zany raha efa nan'olona mbo andeha vidin'olona aminao. Za manko tena elako tsiny, fa za tsy de tena mahay miresaka mo, foko koa zany tena mbola vao mafana amle zavatra ataon'zareo. Zareo manao bodongero andeha hiditra ny tranonay raha tsy nyroasina, tsy raha ny antsona vahoaka karan'ireny. Mafy e, tena mafy, tena hoe tena tsy haiko le raha ho volaniko, fa raha ohatra ny hoe misy zahay koa moa zany efa mba niresaka amin'olo maventy foagna, misy taratasy, fa amy tompony taratasy, satria zahay mbola tsy misy, mbola tsy taninay ty oa, mbola tsy vitanay borna, fa le tena tompony taratasy mbola misoratra aminazy. Aminazy akao taratasy zany fa hitany efa tany amin'ny ministre Lilson takany reo olona tompony taninay tiky niresaka taminazy takany. De zay le mahagaga anakay le mbola evian'olona tiky, nefa ny raha io fa misy fampiresana takany misy. Merci, monsieur Julio a, monsieur Julio. Tokony resaka atsika, tokony asiana fivoriana kely a, anantso ny raharaha KMT sy ny tariny reny. Za ki tsy mataotra samborona zany a, tsy mataotra samborona zany za, tsy raharahako zany, tsy matoa za nasaiko nihaona anazy tany amin'ny hôtel tany, nantsoiny antsokosoko izy ane. Izy ane nanantso ana tamin'ny hôtel, izy ane manana garde du corps, izy niantso ana takany e. Fa za tsy matahotra na mbola vonoiny zareo, fa vonona ho faty raha ohatra ny hoe zay ny hamonoany zareo ana. Tsy matahotra na ho samboriny zareo aty za, tsy raharahako zany, tena tsy matahotra an'izany mihitsy za, tena azafady, fa za tsy maintsy miteny fa efa fa trop loatsy ty tsy tsindry azo lena mahazo ny vahoaka ty e. Antena mandritra ny firy taona ve hanangona ny zavatra antena, de anatin'indray mipi-maso zareo handravany raha antegna? Zavatra vao niakatra io, tokony fahitany zareo na zavatra kely, olona mandeha mandry maninona ma tiky manapaka kakazonao erika arany. Efa misy taratasy eo, efa misy taratasy zavatra io, efa misy taratasy, ary problème ty efa tonga hatrany amin'ny ministra any izy tika amin'ny abarikadimy am'le tanàna amin'ny sisiny atiky reo. Efa misy taratasy tany tika e, efa misy taratasy, ary olona milaza ho tompon'io tatika amin'ny 2012 izy milaza tompony io, nefa tany ty efa ananan'olona taratasy tamin'izany, satria mainty molaly mankony e. Na i président ne niteny an'izany, i ministre Lilson efa niteny an'izany e, ko tany mainty molaly n'olona nandritra ny 20 taona oziny, de miverina amin'ny vahoaka de nanazy. Nefa ny tany ty olona mipetraka teto efa tamin'ny 1970 taratasiny zareo akany jusqu'avy amin'ny fokotany. Le tany mbola tsy misoratra aminay, fa zahay nividy tamin'olona, mividy tamin'olona, le olona nividanay anazy mipetraka eto, fa manana taratasy complet izy. Za tsy hiteniteny fa tany ko tsy fa nahita le taratasy. Hitanareo zareo le izy a, oui, efa nandeha tribunal, fa le problème de zao: izy nandeha tribunal io, tsy hisy vahoaka tonga takany, tsy misy fahafantaran'ny vahoaka zany, fa tonga de taratasy manaboaka fotsiny hoe miala teto nareo zay. Taradika ny taratasy namboarina, namboarimboarina tambony latabatra foagna le raha, satria tsy misy vahoaka au courant mihitsy, fa tonga de hoe miala taketo. Na io ara zahay roasin'zareo taketo, tsy misy fampahafantarana hoe amizao ty taratasy ialanareo taketo, tsisy, zahay aloha tsy nahazo e. Marina ndraiky aloha zany e. Aty amin'ny sisiny barikadimy aty ry zareo a. Ah, aketo manko ny anakay de efa zany afariko e. De mifamono faty eto sanina day. Raha hoe andeha hianatra sira aminakay ty, ataovy vitany zareo tiky. Fa na igajako aza. Za moa tsy avy hanazava be hoe i taratasy io misoratra amin'ny Rakoto a, de ohatran'izao a, tena azafady, fa raha ohatra ny hoe amin'le olona tena mila anazy izy de afaka manazava za. Fa misy taratasy le tany a, zahay nividy tany, misy misoratra aminay le izy a, fa mbola tsy vita borne nay, fa le tany misoratra amin'olona tena tompony, fa mbola vao nividy fotsiny zay, le ampahany tany zany nividinay. Fa ny anahy de zany, de rika ataovy tonga amin'olona niraka anareo akany e. Ataovy tonga akany anaranao mihitsy manko, tonoko fa anao foana menace anay teto hatramin'izay. Ananako vidéo aby anao tonga tan-tranoko tatiky manao menace anay tatiky. Hoe anao mila miresaka amin'olona io anao karaha zao. Olo maro jiaby atiky mirandra io, za raiky foagna hainao miresaka amin'olona zany. Ary za tsy hiresaka aminazy andeha hividy tanjany rananay ko mba andeha vidinay aminazy azafady. Fa ny anakay de zany na hisy levona akeo fa de eo tsika niany. Ndeha hiady eo tsika hitatsika anazy na higajako aza. Zay nanakay resako. Olo mijaly sahirana anatin'ny firy taona ndeha anaovana zavatra kay anatin'ny pimaso, indray pimaso nareo andeha hanimba rahan'olo. Tena. Nareo milaza manao tompony tany, tsy ny hita hoe taizataiza tranon'olo efa manjatony maro mandeha mipetraka aty ko tsy hitanareo amin'ny taninareo hoe mandritra nanomboka 2012, tsy hitanareo hoe efa misy trano mipetraka aty. Efa nanomboka tamin'ny 1970 nisy mipetraka tatyky, de en 2012 nareo milaza fa tompony tany. Avakeo karakarahanareo mangingina ny taratasy manao hoe afany antsoina tamin'ny tribunal nareo, tsy nisy nahazo an'izany, tsy nisy. Fa zay tompona andraikitra mitady porofo a, za manko tsy avy amakafaka anazy amin'ny en direct eto fa juste miteny an'le raha foagna zany zao. Zay tompona andraikitra mitady porofo na ohatran'izay aminakay ato maro na firesan'io izy aty, monsieur Tovo akato arany izy milaza mizesta be manko iny, mizesta be fa mahay any ministra izy a, ministre Fanirisoa hono tena miresaka aminazy e ia. Fa de eto tsika e mifandrevo aketo manao lohamboto manko nareo, fa anaovanay lohamboto koa ifankahitantsika anazy fa samy mahay lohamboto sérieux zany reto izy io a. Le izy zany a, tanin'olona nividinay takato, olona io mbola aketo ary olona io fa antitra depuis izy tanora. Imaginenareo hoe 40 taona zany le olona nipetraka teto hoe izy mbola 25 ans zany iranga io nipetraka taketo, rangabe io ao manko ny izy nafarina avy Toliara any satria olona avy Toliara izy io. Mbôka eo izy io mbola ny gardien ny barricade io. De imagineo hoe olo efa maika be ngane, olona efa nanomboka izy fahatanorany zany taketo jusqu'à izy efa firy taona io zany mipetraka nanao mainty molaly an'ity tany tiky, mainty molaly ane zany e. De lazaina fa hoe satria le olona zany eritreretina hoe tsy mahay ny taratasy sy ny tariny. Ah ya. Mama, apetrako amin'ny ambany poubelle koa la. Ah, lakile tsika teneninao koa secret misy anazy anao koa rô, tsy apetrapetraka zany fa tsika mbola eto eky aloha. De zany izy io zany ohatrany hoe misy olona maventy afaka hoe iresahana hoe tisy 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 izy ndraiky zany. Tena marina zany, efa niresaka tamin'olo maventy zahay, efa misy olona avy aminay zany niresaka tany amin'ny ministre Lilson tany, nandeha tany nitondra ny taratasinay reo sy ny tariny. Efa marobe zany, sarotra be andehanam-boka resaka aketo, fa le mahagaga anay fotsiny le mbola asahian'le olo tonga aketo andeha imenasy anay foana isan'andro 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 karan'io foana. Taratasy nefa tsy hita mazava hoe aiza le taratasy fahanaboa iny, mitazotazomina fotsiny taratasy iny. Ty taratasy raha eto ty jerenay taratasy zany ahaizanay anazy hoe manakory marina. Ah, nareo efa manana an'ity, zahay nefa tsy manana an'le raha na tribunal zany tsy natrehanay. 500 la maison Zizo. 500. Tena hoe tena azafady fa lasa mivatsavatsy be zany miresaka, fa ny tegna ty mba olo mba mahay miresaka moramora foana, fa marary le fontegna le. De ohatran'izany izy io ry zareo, fa mba mangataka aminareo partagenareo maximum manao, fa zay farany herinay koa zany zahay e mitady solution amin'ny raha tokony ataonay. Na zahay ne ry reto niantso amin'ny préfet, tsy nandalo tany amin'ny préfet zany zareo, tsy nisy, fa tonga de hoe ndao de handeha handrava rahan'olo. De zay zany any aby zay zany le resaka hoe azahoany zareo ny tany aloha zany mety tsy ho possible ko amina raha ny taratasinay sy ny tariny akany, fa le zareo le imenasy anay isan'andro isan'andro aty a, avy eo le zareo misy loky na zareo anie misy loky anaran'olo aby hoe zahay ianina, nefa ianina zany fantany olona, surtout le lahy huissier takeo io, tsy haiko na tena huissier izy, fa izy niteny hoe za oziny tsy haiko maître Lova sa huissier Lova, tsy haiko. Avy akeo nefa rehefa tena andeha re raha tsy io anie Lova zany karan'zao oziny vahoaka taketo, fa le olo lenazy karan'zao. Rehefa nitenenina amizay izy anao tsy Lova aby ohatran'zao, za nga niteny hoe za Lova fa za ianina oziny amizay. Nangatanay aiza carte anao amin'ny maha huissier anao zany, tsy atorony olo andeha anjava tranon'olo anao, de taratasy andesinao andravana tranon'olo tsy misy anao, bakeo mbô tsy fantan'olona koa hoe iza anao na iza zany izy io. Tena ha izy ndraiky zany ko mbola manano tsara foagna tegna, Andriamanitra io tsy manary an-tegna, sady io zany matoa nahavita an'izao mbô mahavita ao zay nanakay, tsy hoe be taimbava zao na raha, fa matoa nahavita an'izao mbô mahavita. Fa le raha alaina amin'ny tsy rariny kosa zalahy mba okaoka eky e. Misy olo mandondona ry zany, fa misy olona ho avy koa. Zaho imaginenareo moa hoe zao ny tanàna tiky reny, tanàna aby reny akany reny, tanàna aby. Akany tanàna. Tanàna ty oraka tsy haindreo nanampy anazy. Ah, jusqu'à avy any lavalava be any. Tonga ary amin'ny bibliothèque ary agny mbola tanànan'olo jiaby. I tany ty taloha takeo karan'izao. Oraka be karan'izao. Anao zao ko antegna zao miditra amin'io fotafotaka io akao lempoka mihitsiny. De androany tsy hitany zany ela be zay hoe nisy olona nanangana trano hoe tranon'olo aty presque efa trano vato aby any jusqu'à avy any amin'ny sisiny any trano vato daholo. De tsy ho hitandreo olona nanao ny trano zao eto ndreo mba gasy avao. Manjeraka ohatran'izao. Zao aty amin'ny sisiny aty. Fa zany izy io zareo fa tena hoe Aha, tena sempotra roa tegna e. Sempotra, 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 sempotra mihitsy. Fa raha misy olo mila tapako vetivety fa misy. L'actu du jour.